Riavako malala ho amin'ny tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Ry olo mbo antsony tompo tsy miova ny fitiavana. Ry olo mbo antsony tompo tsy miova ny fitiavana. Izany no misongadina ao amin'ny fifinainantsika anio Isaia toko fahatelo amby efapolo ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Asehon'Andriamanitra eto fa miteny amin'ny Jakoba izay olona nantsony, izay olona nofidiny ho firenena ho azy, ho olony Andriamanitra. Asehony eo fa efa nifidy an' Israely hatramin'ny voalohany izy ka mifidy azy ho mandrakizay. Marina fa nandany fotoatsarotra Israely, nandeha niatrika ny fahababona nandritra ny fitopolo taona, dia indro tonga ny tenin'i Jehovah, tonga mitondra fampanantenana sy fanantenana vaovao azy. Fa na dia any am-pahababona ary izy dia mampahatsiaro Andriamanitra fa tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra azy. Tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra azy fa izay Andriamanitra efa niantso azy hatramin'ny voalohany ihany no mbola Andriamanitra manome fanantenana vaovao ho azy, mbola hanafaka azy eo an-tanany izay mambabo azy. Eny, asehon'Andriamanitra amin'ny firenena rehetra manodidina fa mpamompo no fidiny Israely. Asehon'Andriamanitra ao anatin'izany fa fitiavana no antony hiraketan'Andriamanitra amin'ny olom-boafidin'io, ka tsy manatsoaka ny fitiavana izy fa efa ti hatramin'ny voalohany dia ti mandrakizay. Endre zany teny manomen'Andriamanitra ny Israely olony ka itenenany manao hoe efa niantso ny anaranao aho ahenao, hoy ny andininy voalohany tapany farany. MampanantenaAndriamanitra fa raha makivaky fotoatsarotra izy, mitany rano, mitany ony, mandeha mamaky ny afo, dia izy Andriamanitra mandrakariva no hitantana azy. Manome fampanantenanaAndriamanitra, mamoraka fitiavana aminy ka milaza fa satria malala eo masoka ianao, eny bevoninahitra ianao sady tiako, hoy izy eo amin'ny andininy fahefatra. Isongadina amin'izany rehetra izany fa tsy miova Andriamanitra, ary izy ihany no Andriamanitra hitokinana sy azo ianteherana. Mipotra avy eo amin'izay zany lay fifampitokisana eo amin'ny an-daniny sy ny ankilany, ny olony hamompo azy marina, Andriamanitra kosa hita azy marina tokoa. Ry havako malala ny tompo, ry mpanompon'Andriamanitra, ry izay nantsonin'Andriamanitra tamin'ny anarany, indro men'Andriamanitra ho anao koa androany reto teny fampanantenana rehetra nomeny an' Israely olom-boafidiny. Fa izay tsy manary anao Andriamanitra, mety mandalo fotoatsarotra ianao amin'ny fanompoana tanterahanao, mety misamboara voara ny fiainanao, mety mandalo ady mafy ianao noho ny amin'ny fahababona amin'ny endriny maro samihafa. Eny, mety mamofoka mila okivy, mitady emotra mihitsy aza, zao mitsarovy. Mbola marinin'Andriamanitra aminao koa ny teniny manao hoe efa natsoko, efa niantso ny anaranao aho ahenao, aza matahotra fa efa nanavitra anao aho. Izao efa nilaza sy namonjy ary nanambara ho izy fa tsy misy maharombaka amin'ny tanako.
kwa mahereza. Iny mahereza ary mpamompon'Andriamanitra. Mahereza fa tsy miova amin'ny fitiavan'Andriamanitra anao. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa ny faherezana. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra raitsito rainay masina sy tsara indrindro. Endreny fifalianay ny faharavoravona ty anatinay. Atsapahanay sy andrenesanay fa Andriamanitra momba anay, Andriamanitra mitsinjo anay, Andriamanitra mihevitra anay ianao. Tsy miova ny fitiavanao, ka na dia mitsarapaka any anatin'ny aizina lalina aza izahay, dia avy ihany koa no mbola navotanao anay. Misaotra anao Tompo, ny amin'ny toky sy ny fanantenana omenao anay, fa indray mivavaka manokana ho amin'ireo izay nantsonao tamin'ny anaranao, ireo izay nofidinao tamin'ny anaranao ka mandalo ady sarotra. Mivavaka ho an'ny mpitandrina rehetra, mivavaka ho an'ny evanjelistra rehetra, mivavaka ho an'ny katekista rehetra, mivavaka ho an'ny dekonina rehetra, mivavaka ho an'ny mpiandry rehetra. Eny sy izay rehetra nantsonao tamin'ny anaranao, indrindra ireo izay manana atim-panahy entinay manokana eo anatrehanao. Mieno vavaka ka mamali Andriamanitro, fa ianao nefa niteny fa mpanompoko ianao, efa nofidiko ka tsy simba anariko. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen.